Coucou daholo indray e! Amin'ity andro an'ity aho izany andeha hankany Ankasino a, izany hoe 100 kilomètre eo ho eo miala eto à Termini a, eto Roma. Dia mandeha train mandeha mankany a, 8 euros ny frais a, direction mankany Napoli any ilay izy a. Dia izay, andeha hijerijery namana sy andeha hijerijery tanàna. Ndao hanaraka anareo. Ty tanànan'ny Cassino andananay ity zany a, tsy nisy ravan'ny guerre mondiale tamin'ny deuxième guerre mondiale, dia rava ilay izy a. Dia vao natsangana indray ilay izy taty aoriana, izany hoe mety be tanàna be ve any sa tsy be tanàna, tsy fantatro a. Fa ilay izy nantsoina hoe tanàna martiry tamin'izany satria tena ravaravan'ny ady mihitsy. Fanaovana, tsy haiko ity hoe fanaovana film sa fanaovana théâtre, dia fanaovana cinéma fa tsara be. Efa maraina, efa amin'ny marainan'ilay omaly nandeha tany Ankasino aho amin'izao vao miteny izao aho satria adinoko indray ny namarana an'ilay vidéo omaly, izany hoe reraka be mihitsy satria ny train a, 1h45 ny train a, dia avy eo izay mbola niaraka tamin'ny ankizy sy ny sisa ohatran'izany koa, dia tena reraka dia tsy nahavita namarana intsony an'ilay vidéo. Fa tiako tenenina fotsiny hoe tena tsara be mihitsy ny any Ankasino a, sady mangingina be, mangina. Zatra an'ilay eto Roma izany aho satria eto Roma be korontana be a. Tsy hoe be korontana be ahoana moa izany fa somary be olona izany satria capitale. Dia tany a, somary nangingina, tsy dia misy zavatra be hoe mifanerasera be eraky ny lalana. Fa tsara be any a, afaka andanana raha ohatra hoe te hijerijery tanàna sy ilay misy monastère koa ery ambony izay no andehanako eny fa tena tsara be mihitsy. Dia izay angamba ny hamaranako an'ity vlog androany ity a, dia amin'ny manaraka indray a, anatin'ny vlog vaovao. Bye nareo, bisous.